valiana atrano no hiarana amintsika ampanaraka ny fandarana i maso i maso eto amin'ny television kolo tivy fifamotonany isaky nitakariva n'ny alahady <laughs> toy izao faly miarahaba fa faly manokana miaraabantsika ray impianakaavena traty ity androandroany notondro iny nambara nankalazaina ho feti ny ray ity egnganeka mba ho tena ray mendrikany fianaky aviana tokoa isika rehetra fa ny fandrosoniny any amin'ny isa tokantrano any no antoko ny fandrosony fivoaraa'n fiarahamonina sy fandroson ny firenena anterina izay fiarabana izay a vaotononiko manokana ho ann'ny vahintsika eto ny nina hany ko horay mpianakaviana andrima to ranjatoery arylala miarabanaao ny fandarana imasoimaso anterina ny fiarahbana ny mpanaraka n'izao fandarana eto izao amin'izao alahy deriva izaoa ary famotoanana eto amin'ity fandarana imaso imaso ity ary dina iany ko ny fiarabananao andra matorako tsozanany ary dia ombako manana ny fiarabana ny ray mpianakaviana rehetra amin'izao fotoana manokana zay anaovana ny fetiny ray mpianakaiana izaoio moaraha milahatra amin'ny fetiny ireny dia fantatra ihany ny elnelna tsy miafina eo anatrenybe siny marozanzaine nainona naoinona endrinya dia samitain'andriamanitra ho ambinona amin'izay isasarana rehetra isk ray mpianaka viana isa tokatrano ary disah hilalitra ela ny amin'n'izay fankalazana ny fetyny ra izay izahy mirahalahy eto a fa hiroso av eatrany ao anatin'ny dindinika kanefa le maha malagasy dia fomba ihany ko e ny mitolo afialaantsinyra sendradiso ifamotaonana ny tsy niarahantsika teto tamin'ny heriny androany olombelona toy ny olombelona rehetra ihany a ko dia izay nitondrana nya fialantsimy hoy lay filazana teo hoe da indray fantatra kokoa ve ny reno ny ray fa rehefa miresaka teny satria anny anmpanantsika nyresaka eto anio ary efa nysoratra teoa ny oe pikambanao amin'ny akademia malagasy ny vahintsika etoa ary any amin'ny sokajy eo moa anao anazava ny mombany hoe andraikitrao ao anatin'zay a sy ny h fiarazaranaao anatn'zany akademi malagasy izany fa le fankalazana ny ray vola ny teny malagasy di eo defa divotra sady ndraye teny reny eviteniko teny pirenena mbola hoe nireniko he ny fototeny ao anatiay zany a fa andao tsika resaka mba fafafantarana aloha ami'la mahaakademi syanna sy nyrafitra kapo be ny tsotsotra momba ny akademia malagasy a misaotranao andre mato eriverakotsyzanany ami'izay fanontaniany zay raha fitipitinina sady ataotsika andeha atao hoe didolokangala ny talaty e vao mipaka defandeizany ny akadi malagasy a tsy arak' izay everany olona azy hoe nyteny malagasy hany nosahanina fa ny akadi malagasy a dia misy sokajy efatra ny sokajy voalohany a dia misahana ny aykanto sy ny hailaza zany hoe nylafi ny fikarohana momba ny teny zany miteny malagasy indrindraindrindra dia nilafi ny mombany zavakanto izay mety hoendrika zavakanto rehetra vita ny olombelona dia hifantohan ny fikarohana atao eo anivony zany sokajy voalohany zany ary filoa lefitra ao anatin'izay ianao filo lefitra eo anivon'izay sokajy voalohany izay ny tenako ny dokter rabenalso ravalteragen no folohan'ny sokajy ny sokajy faharoaa dia ny antsona hoe hay fiaina sy hay fitondra ary dia ny lafi ny fiarahamonina toekarena tantara pôlitika sosialy zany a no ifamotoan'ny fikarohany eo aniviny zany sokajy faharoa zany de misy ny sokajy fahatelo dia ny hayraha fototra zay misy an'ireo lafi-pahalalàna sehitra sientifika samyhafa namomba ny zavaboary zany a namomba'ny zavamananaina samyhafa ny biby ny uh, zavamaniry ny tany sy ny vato isa-karazan ary ny farany de misy ny sokajy hayrah ampiarina ireo zany lay sokajy efatra eo anivyn'ny akademia malagazy ary ny raisanyreo sokajy efatrreo dia ny fikarohana sy ny famoahna izany vokatry ny fikaroana zanya hampitombo ny fahalalana momba ny malagasy sy madagasikaraantopisine ny akadi malagasy efa tsy y momba ny teny ihany akory ny eny mantsya inyny matetika resahana foana dia tahaka ny hoe mifantoka amin'izay ny fisainany olona ary tsara ihany manamarika fa ny akadi malagasya di tenasehitra sientifika ranainy satria tany amitana ros sivinjato sy arivo no ny orenany mbola tamin'ny androny tany ampiandoany ny fanjananytany zany ary tsy mitovy amin'izay sata nametra aha anazy tamin'izany fotoanazany intsony a ny sata ny akadin malagasy amin'izao fotoanazao misy hevitra ahitsy any mateo amin'ny fomba fi fisainany olona tsi ndraindray satria misy nihevitra hoe zarom-panjana tany namorona ny akadi malagasy ary galeni mihitsy governora jenéraly tamin'izany fotoanzany a no topokhevitra taminy nananganana azy dia hoe navoronyny frantsay ndikan'zany tsy misy ilana nyontsony marina tokoa eo amin'ny tantara ny ankadi malagasy tao anatin'zany roapolo ami'zatana maherikely ny orenany zany fa tena nampiasai ny mpanjana tany ny fikaroana vokabikaroana hita tamin'zany fotoanzanya ary zay raha teo no antopisinyna ananganany azy tamin'zany fotoanzany dia ny hoe ny ampitombo ny fahalalanany malagasy azona mife mife azy a amn'zao fotoanzao tsy zany intsonya nysaa misy ny akademia malagasy atenaoe fkaoana ampitombo ny fahalalananmalagasy madagasikara isina amadrosoana eto mi'ny firanentsika saa rehea fantatra tokoa nykeny amintsika malagasy ty e ny arena misy atao amintsika ny fotopisainantsika ny zavatra tandrifo sy hsahaza -hmm. uh, ntsika dia ho azo ataony mampiasa n'izay ho hery sy fanohitra ho amin'ny fampandrosoana ary izay ny antipisin ny akadi malagasy marina o zay sokajo efatr' zay fa hoe atram-pindoanahoe hoahompatsika anamba amin'lay atao hoe ny eoanivon'lay sokajo voalohany y oe eo le fankalazana ny'nteny malaasyto ooamatetikmoa de apetraka ho noatokonfampanironoonnnyenyafefa tsy manakana atsika tsy hijery ratoko ho fiainam-pirenean satri et moa le fandarana matetika mety mazatra ny olona hoe de lah rahapilaha rahapirenena moa zany zao aloa mba arahana ny teiny izay mitenynyjany hoe andraso ampitoniana ny vokatra ofisialy a fa iny efa navoaka iny a ny vokatra vonjy maika a dia manao ni asa ny fitsarana avomba ny lalam-panorenanaa izy mandehany raha rahampitsarana isan-karazany a amin'izay mety ho fifampiayahinytsy fampitoriana tao anatin'iny fivideana iny a orny hoe ninina sy de asiana resaokoasataytoanafiry nahitako nzanymahatsiaro any ko ny fandarana nototosainao faraparany tonavitsivitsylasatoamin'ny <laughs> radionatiônal malagasy taoa mametraka an'izay la hoe ny teny malagasy kanefa tsy afaka misaraky amin'ny tantarapirenea tsy zany ialavatra fa nanasananao dia mba hiresaresaka indriy natomboky angamba aminy hoe atra amin'no vina mono nakalazantsika ty hoe raha ivolan'ny teny malagasy ity taloha izy o ta hoe roa andro ny teny malagasy raha ny fahatserovako ia marina tokoa zay a raha todiatsy hakely ny lasa tany mitona telo ami'nysivyfolo sy sivonjato sy rivo no nanombohana ny fanokanana andro anan-dratana ny teny malagasy o l atstsika hoe r andronteny malaasy tazayfotazaaytam'zny fotoanazany no ambokniayteyalaza fantatsika loatra hoe andriaty nytenika iny fa niafa koa ziko ingaraha ingiso enri fantatra amin'ny solinanarao amin'ny asoroatra hoe di notompony n'lay fiteny malaza inyzay efa ataon'ny olona oe fiteninny taolo amin'izao fotona zao tsy tolo mihitsy a rangisonenry fa izy no namorona ninyayefitra teo amin'ny sokajo voalohany tao amin'ny ankadimi malagasy izy a tam'zany fotna nandeha teni ny fotona di taty amin'y ropolo tona taty orina dia nitarina ho ray volana lay ao fanokanana ray olana fanokanana fotoana anandratana n'la teny malagasy fa tsy midika akory zay edaroftoneo anya no eritrretiansikany amin'nty teny malagasy ty anoinadnrany andro rhetra aoanat'nytaonaayiynoo sytelandro no eritrretina sy saintjainantsika ny amin'iza nyteny malagasy iany a fa tsy voto fa le fotoana manokana hoe roa andro na ray volana dia iny a dia natao anairana amin'ny fotoana manokana anaovany zavatra manokana ho amin'ny teny malagasy dia zay ity ilay ray volany teny malagasy ankalazaintsika isa taona ity ary eto dia mariako kelyny hoe loha hevitra amin'ity taonyity raha ny eoanivon'ny akadiny malagasy ny ratsa mangaika amin'ny famatotra aminy a dia ny oe teny malagasy sompipayendrena zay leloha hevitra ary endrysokafanao moa izy eo tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny ray jiona tamin'ny tapabolana lasy zany ary farana amin'ny fahavalo ami'roapolo ny volanaiona oao aryeto ny eoanivin'ny akadmi malagasy amn'ny fotoana nyray vola ny teny malagasy tahakzay dia amin'y teny malagasy avokoa no anaovana ny velakevitra rehetra ao amin'ny akadmi malagasy am'ro sokajy efatra voatanisako tareh-pindoana mariana mantsy fa ao amin'ny akademi malagasy dia teny anaki telo no ampiasai eo no teny malagasy mazavaloatra fa eo koa no teny frantsay ary eo ny teny anglisya ho an'izay avanana di hampiasa an'izany teny ampiasaina o ami'ny akademi malagasy zany fa amin''ity ra yvola 'nyteny malagasy ity zanya tahaka ny natao isantaona di amin'yteny malagasy avokoa nyvelakevitra reheylaveaerenaeyd valohany tamin'ny enina jiona teo dia omaly to amisokajy faharoa dia amin'ny erinandro nysokajy fahatelo soaivatra miaraka dia amin'ny famaranana dia amyvalo amroapolo zany ditahaka zany aedhany keo ny milayzany aminy hoe tsy sika eto madagasikara ihany no mifarimbona amin'izy ity eo reo lay fikambanana samihafa aloha tahaka any hoe fikambanan'ny mpanoratra ny fikambana'ny ny avatsy ompama zany sy ny sandratra ny fikambanan'ny pikabary eto madagasikara sy anyvelany nosy ary amin'ny fahasivy amin'nroapolo ny volana jiona ity any belzika dia misy etsika lehibe atao amin'dreo ilay sakay zany ny akadiny malagasy any am-pielezana amin'izany hoe fandraisananjara amin'ny famaranana nydray vola ny teny malagasy zany ary dia mihetsiketsika fantatra mihitsy izy ireo ary ny amin'tyto nyity no andeha n'ny fahatelo amin'izany fanetsehna ny anyvelany noso zany tsetratsetra tsy aritra ihany no hampahtse iva koa fa lay hoe roa andro teny malagasy tany amin'taona telo amn'y sifolo sjasria dia ninina napetraka ankatoko ny fankalazana ny fahaleovatena pirenena mba hametrahana tsara n'izay hoe tsy misy firenena matanjaka raha tsy eo ny teny zay mampiavaka azy ary ataoko hoe manana atoeramanokana ao amin' syatny fampandrosoana izayamba raha izyko kely fotsiny lay fanazavanao teo tena finiavana mihitsy hitondra velakevitra amn' tena malagay za zao maly sabotsy a teria nala kely terianylohanny htramy fivaritamboky masindapoly nisy velakevitra natao te o ary tao isan'ny tao ny tena sahirana mihitsy amle voambolana sientifika tena hoe mbola systsytsy zay andikanazy ohatraresana to zany atao hoe intelligence artificiell zava bovaobe zany fa tena aleoko indray aza mampiasa n'zay to zay a ataoko hoe anana fahsahiana tafa ohatra dea hoany amizavatra mety tsy adiky azy akory a indrayndray na inomaln an resak indrindra mmbana tao hoe cibercriminalité zay fa renonysofina matetika fa hatreto zany mbola io zany tsy haiko hoe nareo ve no aporsehana sany vahoakany hoe tanina ny pikaroka no ankahirezana aminy hoe zany mbola resaka voambolana fotsyzanyresako zany fa tsy tena mm hoe -hmm. lay teny amin'ny fira feta e we, e, zey, no ento mifandray a efasomary sahirana hanytenaazokolazaina hoe ny foto-javatra mihitsy a zay voambaranao zay ary ami' teny eto hoe fotojavatra dia ny olana fototra eo amin'ny fampiorenantsika ny fampiasana ny itytiny malagasy ity miteny ianao hoe misy teny na voambolana izay sarotra ny mandika azy na tsy mbola voadika na tsy hahitana dika ary izay lafin'izay indrindra no mahatonga ny hoe mitarika ny olona mankany amin'lay fahazarana manao hitsindalana amin'ny fampirafesana teny di ny fampivadiana ny teny malagasy amin'ny teny vahiny anankiray teny frantsay moa ny tena mahazatra ny olona efa miditra koa izao ny teny anglisy ary mety isitany hafako aorindri nao andray ohatra tsotra efa lasa zavatra mandeha ho azy eo amin'ny fampiresahana andavanandro anynivonisam-pianaka vyanany ny fampiarabana hoe bonzor efa tena lasa raikihitra le izy ny amin'ny atyaindray ny vohitra aloha izany no tena atsapanany zany rehefa hifandaoindray dea eo indray la manao hoe baibay misy zavatra adino teny hoe lay teny hoe baibay fantatra fotsiny dikany hoe ifandao zany zany fa atraiza moa no tena fahatsapany olona ny lanja n'lay teny hoe veloma mandra-piaona veloma any ny <coughs> aina <laughs> at le veloma dia tsy teny feteny fotsiny fa firariantsoaho velo velona satria ny veloma dia filazamandidy amin hoe velona ka adininy olona ave zay mifampirary soa zay sa raha izay faharo eo am'izay le hoe fifandaozany zay atramin'ny akizy kely mbola atao hoe <muchos> zaza bodo de efa mandeh ho <muchos> azy le hoe <muchos> baibay dadabe fa misy ko ray aman-dreny zay finaritra mampiteny ny zanany hoe di baibay adadabe miititrao zany a teny frantsay teny malagasy ary teny anglizy le zaza tsy mbola ahafantatra mihitsy hoe ihona ny lanjany zany fa di mandeha mi' fahazarana ka laveriko lay iverenako lay fanontaniana teo ley hoe le fikaroana hatao mariako alohaa fa na inona na inona zavatra entiny mpikarikaa eo amin'ity lafi nyteny ity ary maneran-tany zany dea ny mampiasa azy a ny mpampiasa azy a ny manana ny fahefana feno rehefa zavatra entinao eo amin'ny tontolo ny fiarahamonina sedraina ka raisin'ny olona di miasa raisykohatra finday teny vao an eo zany e nraisina lasitra aminy hoe fioko famaky sy ny sisy finday dia nyraisiny olona le izy di resy lahatra ny olona dia ampiasaina fa oatra faharo fanontoloana nandikanany hoe mondialisation paster ha andre manjato resara no namokan' izay akademisianna koa izy fa tsy nety tafapetraka mihitsy izay lay hoe fanontoloana izay ina ny antona tsy telehvitra loatra satria ao ihany la fototra hoe tontolo fa eo aminmpaonona ana azy mi antona ny lela ny olona mila zavatra tsotra anamorany fiainany di inona ny zavatra atafapetraka fanatontoloana ary nametraka any hoe fanatontolona io a de ny mpanao gazety aingana kokoaa ary malama kokoa le hoe fana zay le hoe faefany ny mpampiasa de diso ve zany zahay mpanao gazetyoe efa nisy mba napetraka toe dia nolo tsy fafehizanay an'la izy dia nanaraka an'iny daholo ko moa ny ny valala be mahndro dia tafapetraka lay ya ny fahadosoana eo amin'ny teny a dia iny a misy foana ary ny mpikarika anie dia avy amin'ny fandiniana ny zavatra ampiasain'ny olona no anatsoahana petrakevitra sy fandiniankevitra samyhafa fa mpampiasa ny manana fahefana amin'ilay teny ary tahaka izay daholy ny teny rehetra

aany velany any amin'ny firenena nyvelany any a raisiko ny firenena sino raisiko ny firenena rosiana ireo no raisiko ohatra nandritra ny vanim-potona lava iosinona mbola tsy di hoe lasa lavitra kory tamin'izany fotoana zany tany amin'ny efapolotaona lasy zany takzany ko urss tamin'ny fotoanandron nhitany masoko nyresahakoa fa any am'ireo firenenireo tamin'izany fotoana zany dia misy rafitra manokana mihitsy tena tsy manao afa tsy ny manaraka ny fivoarana teknôlojika manaraka ny fivoarana mi zavatra avoaka ami'n zavatra voasoratra zany amin'ny lafimpahalalana samihafa dia misy tonga dia mikatroka mandika manoratra mikaroka miasa ho amn'izany zay fotsiny no ataoy tsy gaga ianao raha miditra ao amin'ny tranomboky lehibe anankiray anyrosia fa tapitra voatika min'ny tenyy rosianina ny zava-malaza manerantany ny nysinoa tsy latsaka zanzay no nao hoe misy finiavana politika zany zay tsy avy amina rafitra tsotsotra fa tena hoe politika mpanjakana mihitsy rehefa aprehefa apetraka amin'nytoerana tokony izya lay teny eto amintsika dia somary mampalahelo ihany mo misy ny rafitra zay natao isahanyzany fa rafitra osany ny akapobeny tsy innyzaya satria tsy ampi ny o ampelatanana tsy ampi ny fitaovana tsy ampyny olona sy amp etsetraetsetra dia tsy ahka lay fivoara ny fahalalana misy ato amin'izao tontolo zao sika da isika raha teo tsy mamorona ny olona mamorona de rehefa mamorona zavatra vaovao di tsy lay zavatra vaovao iny fotsiny no eo am'tsena fa miaraka mi'teny ilazana azyasa tsy mamoronafa mandray ny avy anyvelanya de tsy manana teny ilazana azy de voatery mandray fotsiny n'ilay zavatraeozanyy eo ny zavatra lehibe ny oe ny firenena matanjaka de ny firenena mpamoronaayehibeaonany ahtonga n'la firenena hompamorona misy lafi ny fanabeazana misy lafi ny fitaizana satria tena saina miaiaavy anynfanabiazana ataotsika min'yzanantsia zany mamorona ve ny zanansia sa atahaa tezaina ary beazna hamorona ve ny zanatsia sa beazna atahaka fotsinyolanaeza be zay ivrina amin'ny zanantsika ihany a rehefa av eo sy ny fifehezany na fahafehezany teny malagasy fa raharotiko le resaka natsidika ao teoa ny amin'ny atao hoe anjaradidiny fitondra-panjakana ihany ko ho anaoe ny rafitra misy hany eto raha tsy teny azao a fa tsy eo anivo ny ministerany serasera sy ny kolontsaina asamoina zany lazanyraro azy iy ndray amn'teny malagasy fa tsotonon kokory ami'teny frantsay ofanaao teny alaasy ayfadehefao ana ad plmampiroboroonayteny malagasy fa ntiako tenyinona hoe misy eto amitsika ave ny eto hoe politika ny teny manahira nyolafin'io satria anyeverin'ny olona o politika nytenya dia tsy politika ny teny zany hoe satria zany pôlitika ny teny zany a misy zavatra maro tena nyfa matotra ao anatin'lay izy eto amitsika zao a andray ohatra tsotra fotsiny nakiray misy teny frantsay eto tsy ny malagasy rehetra ny mampiasa nyteny frantsay raha nitaremarika ao anatiny loha koa dia mbola nivalopon isanjato ny malagasy a no tsy mampiasa fa tsy ny teny malagasy ami'zay endrika isaparitra zayyhaieoyysytenyglisy eto is <muchos> pahan'olona manao any zany misy teny sinoa eto misy mampiasa teny alleman eto misy mampiasa teny espagnoleto eto madagasikara zavatra anankiray efa takiny ny pôlitika nyteny saty amin'izay fotoan'izay hoe ahoanany fomba hitantanana n'izay rehetrarehetra izay ny politika nyteny zany dia tsy midika fotsiny hoe mamaritra ny satany teny malagasy anankiray ao anatin'ny politika nyteny zany fa ny fiarahamoniny ireo tenyireo a tafiditra ao anatinny politika ny tenyko fa atsokevitra zany mieritreritra hoe ny politikanytenya di politika nyteny malagasy fotsinyaaray zay lafinjavatra anakiray zaylainjavatra fahaa teny hoe raha nsafidysika ny oe lay lafi ny teny malagasy di miainga aminy hoe inona ny satany iteny malagasy io ila itaoanatn'la politika nyteny zayeamitsika zaoaaoain'y any alalm-aeypkaiaaritra hoe nyteny malagasy no teny pirenena fa rehefa tonga ry amin'ny andalanalafi ny afary di hoe nyteny malagasy teny oficialy fa nyteny frantsay ko teny officialy zavatra samyafy reo le hoe teny pirenena sy teny ofisialy dembola afa koa la tenireny tenybeazana tenrnysy nysisya ka aoatn'z zay lehoe politikanyteny zaya raha voafaritrytsika zany hoe ity lay satrany teny malagasy hoe teny pirenena teny ofisialy raha raisika foatrany zany ohatrahoe teny pirenena nyteny malagasy eto amitsika ahoana ny fampiarana an'izay nydikan'izay zany di zao misy pôlitika mpanabiazana mifandraika am'izay misy pôlitika mpamokarana boky mifandraika am'izay misy pôlitika tserasera mifandraika amin'izay tafiditra ao anatin' la atao hoe pôlitika nteny toly zany manapaka kely to manapakaina hany nitaizan'ny fahazazahnay atoko mety hofatanoranareo ny fanagasiana tamin'y republika faharoa izy ve reny raha ilafi ny tantara le fanagasiana zay anankiray amin'y fitakiana na hery vaika teo amin'kanja ny telo mey folome tamin'ny etsika nataon'ny mpianatra lasa etso -bahoaka tamin'ybola namero am'ny vitopolo fitakiana lehibe mihitsy le hoe nyfanagasina ny fampianarana ka l fanagana ny fampianarana tamin'zany fotoan'zany dia nisy fahatsokevitra ihany teo amin'ny fomba napiarana azy fa tsy fampiasana ny teny malagasy fotsiny ene le hoe fanagasina ny fampianarana tsy fanagaina ny votoatmpampianarana fotsiny lay ambara amin'ilay hoe fanagasiana ny fampianarana fa fanagasiana miditra lalina mihitsy eo amin'nylafiny hoe ny fomba entimiasa fanaraka amin'lay toesaina sy lay fotompisainana malagasy ve mifanaraka amin'izay hoe takin ny fampandrosoana ny firenena tokoa ve amin'izay sahaza sy itandrify antsika malagasy amin'ny fiavahantsika amin'ilay mahizyantsika izany hoe ilay fanagasiana zany misy endrika filozofika ao anatn'la izya fa tsy lafiny hoe teny tsy lafiny hoe fitaovana fa nzavatrnisy tamin'ny repoblika faharo araky nyvolazanao teo dia niazakazahana lay famokarana boky amin'ny teny malagasy tsy maharaka nefa ireo amin'ny fisinny boky amin'nyteny vahina ary ny zavatra nanahirana di zao lay fampiasana fitaiana mankany am'lay hoe fiazakazahan na famokarana boky amin'ny teny malagasy sy ny fisiny la fisainana hoe efa teny malagasy o ka tsy ilaina intsony nytenyhafa d namboly fkaalna teny vahiny tao amin'ny akizy tao ami'nypianatra ainnyyok asoraamin'tenymalaasieyta'le bok oasoratra mteny malagas ny piaaa d zay tao zany no niraisina naaranampo fa lay teny frantsay na lay teny englisy efa nampikavivya nef ireo betsaka ny bokyazo anaranampo amin'io fa nitarapahalalana noka io la nahtonga an'le hoe lasa nitsotsorika layfipahazan'la maaod hita miariarikio sa dyzao ny olona zay nobeazina nyanatra tamin'nyteny malagasy tamin'ireny fotoanyireny deolona nisy fototra ary mbola hitsy zany mandraka iri satria maro gne ny olona zay voataiza tamin'zany am'izao fotoanaizao tompony aak misy fototra zany hoe nisy famatorana kokoa fa tsy le mihevaeva tsy manana fototra le sady tsy hay nyteny frantsaya n tsyhay nyteny malagasya fa eo antsika zany mzao fotonazaodi zay la zavatra misy mihevaeva tsy manana fototra dia io lay toetra <chat> sy saina mihevahevy ioa io le mahatonga atsika mianakavya ho lasa tapakazo oetindrika fotsiny ny a ny fahitako azy hoe le eo zany le lafi nifampianarana gamakoa le fanapariana famahoana ony tamin'izany ohatrany hoe ho ann'ny tany an-dakilasy hany tsar oko fa hatramin'ny fifehezana ndreo teny paritra azy latsaona nanieadagika nao t taizaoaiza zany nanomboka zay la hoe le nailika azoko iany fa tsy notiavina arak'zay tokony hnamtrahana azya le teny malagasya ka misy a taranaka asa taranaka faharoa ve sa fa atelo atiorina repoblika faharoaa ami'lay antsona atao h mihevaefa le teny malagasy am'izao fotony zao zany a asa la ataona hoe misy fototra ny olona tam'iza zah manokana matetika mahratra nysofina eo ampandrenisana tanora moa zany a de manaraka ho azy nikizy rehefa amresaka amin' teny malagasy le teny malagasy keo mantsya teny miaina dia aa teny miaina teny velona azy a dia mivoatra izy azay endrika nfivoarana zaya dia hita eo amin'ny firafiny eo amn'ny voambolana apiasainy tena mazava loatra fa ny voambolana ny resaka resantsika am'izao vanonandro enantsika izaoa dia tsy mitovy amn'izay fomba firesaka tany ami'toanjato fa sivy ambe ny folo raha am'izao fotoana zao ianao ohata ndea hiteny anankiray ah tena ilakotsiny dia mba fanazavatsyzao raisiko matekaoe bera bokazy azoyzyzeoahhataaozmteny amzao ftonzaooeeyhzyteny eoaooenazonyzayoe e teny vombolana nipotra tany ami taona fitipolo zany ro amfitipolo zay fanafoezana any hoe silapana fa beranydikany zany hoe lay olo tiana miaraka fa mbola tsy vady bokaka nydikany nisy teny hafa ihany ko araka ley va mpotona miaina laatonra ohatra ako di mba sady mpafantarisika ny mpanaraka mny fandarana koa e ny oe raha avinanto tsara fividy ka mitondra ny maty miperiny sy mivimbona ny avany dia tsy mba vinanto fa isanjanaka tsy azony olona am'izao fotoana zao ntsony zany vinanto aloha mazava isanjanaka aloha mazava fa ino ty matimperina zany matiperiny zanya sadia lay antsoina hoe torinkena lay hena didikena vaventiventy atao lavalava tahaka ny kitoza ary nofikena voafantina osy ny oe aeny amylanitra fa oe avany di ilazana ny ilan-kisoa mialan'ny lohany sy ny tongony kazavatra tsara sy fantenana avokoa zay ka raha vinanto zany vinanto lay moanresarahavinantoay misafidy nzany nyetsena ka hitondran'zany ho amin'ny raha fo zay daefa endrika fanehona hajo azy voninahitra ary fanomezana zavatra tsara zany a dia fametrana ny olona mihasiny ary mahatsara ny fifandraisany fa tsy resahan'ny olona amin'izao fotony tsony zany ary tsy anomezana tsy ny olona raha ohatra ka tsy azony zany satria mivoatralay mivoatra lay teny fa la fivoaran'ny tenyny ve tsy maintsy ampifanarahana nla fivoarany etonga dia itsiako teknôlojia za hitako fa tena mampanahirana mandraitra sofinao a ndrayiindray fa ny anankiray koa tsika asara mety zao lazaa ho miakamo ave mifamoronany efa tsy misy le misy a afohizina ami'izay mahatsotsotra azy eny o fomba firesaka io moatsy tsy malagasy ihany fanay frantsay arange raha ataotsika hoe ny ny larana fahatelo amin'ny mpisolotena pisolotena fotsine efa mandeha zany o il tz il sa fa dfa zay zany misy fanatsotsorana ohatran'zany a di tena io mt miazakazaka eto tena toetry olombelona io ary tsy malagasyle hakamonsaina tsy te hisahirana fanatsotsoranzavatra fa io le hakamony io ny amin'ny akapobeny o akaonnyolnao nneny kapoen mahatongaazy manao kaoanalananyaniraenairaonairanaonano zavatra fitavany isakarazanzaoa tsy nairnazykekd ary nridrrindra am'izao fotoan'zao a de vidina la fotoana fidina lay toerana ampiasana n'lay teny dia izay mahafoy azy kely indriny arak' izay kely indrindra zany zay noo atao dea hitanao ohatra ny hoe lasa fitsipika amin'ny feny lafi ny fifandraisana sy ny serasera mihitsyny hoe ny hafatra ampitaina dia tokony ao anati'ny teny foi dia foy zay le fitsiika mihitsy zay de samiezaka mitady an'izanydolya de ra manoratra sika aohata amirenyle oe amin'ny finday reny sy nysisa de atao zay mahakely azy za aloha tsy mety hozatra nylyzy miitsyyeyltenaoeienyayhaonaeomanratna zay lasa <laughs> manovahevitra nylazy mihitsya sy la hoe fampiasana fampifangarona taretsoratra isan-karazana zay tsy fankahitana ntsony amin'ny andro farany de zay la mahatonga ami'teny hoe la teny ainao teo mivoatra la teny a na mafiziko teo zay fa le fivoarana di tsy tokony mandea fahatany fotsinyam'zaoehefa mitady teny sika andikana teny anankiray teny vahina anankiray di misy lalan-kevitra tahaka zao azo irosona voalohan eo olohany hoe fikarohana efa misy teny ve taloha efa tsy miasa intsony a mahadika nyinyteny iny misy teny ve raha tsy misy dia misy teny ve zay azo foronona miainga vyamza miainga avy amin'ny efa nisy a andikana nyinyteny iny lalakevitra faharoa zay ary lala kevitra fahatelo de le hoe mindrana dmifpidranatahaka any zany mampatanjaka nyio teny anglisy ioadnt'teny a iiny teny lis ge densaam'nytnytenytontsyaylalakevitra faefatra day faoronana teny vaovao mihitsy tsy miigana amin'ny tasina amtaroka atongade oe teny vaoao mihitsy le izy ary ny fahaimya deny hoe lay teny iny la tenyn vahina iny a no amboarina tononona sysyroatana manaraka ny zavatra tokony ho sahazany sofina malagasy sy ny abidi malagasy dia ndray ohatra a zao amin'lay tenynambaratoeloy hoe famoronana n'lay teny zany a miaingaazavin efa misy ohatra alumet dia hosika hoe afikasika ny oe afokasika dia misy teny ao hoe afo sy ny oe kasika ary izany firafitra izany a dia miainga amina lasitra izay efa misy eo amin'ny teny malagasy afo troa ilazana ny volkano afondolo na afonangatra ilazana ny fefole etsetra etsetra dia mirafitra tsara ao anatin' lay rapisaina ny malagasy mihisy zany leoe afkk de toga deeny le izy dele oe ai nray zaoana hoeet atoazao de mamokaao inya dey nandia izyio admisanrakolo nadia azy oe apka ao le feo de ale fie deygadeaiko zay zavatr zayla am'zay zany le izy fa misy ohatra ny zavatra tena oe tsy hitanao zay asy zavatra tontolo tsy zavatra tsy misy ao anatin'ny fiarahamonina malagasy mihitsy la <laughs> izy a dia na tena mamoryna teny mihitsya na mamolaka fotsiny an'ilay zavatra lazaina ifanaraka minsofina sy ny soratra amin'ny teny malagasy ohatra e tahakany hoe salamokoohatra zao a tsy mampaninina mihitsy ny anambarana any hoe radio adika iley izy hoe fampilezabeo fa eo ambavany olona la hoe radio lay mpampiasa azy ny mametran'lllala fampiasa tahaka anizany ko ny hoe televizioa fa eo ambavan'ny olony zany tahakany hoe la radio teo ihany zany ia tahakanyizany ko ny hoe frômazy frômazy ary niteny rehetra di tanzany tsy misy tenyna iray azy eto amboniny tanya misy tenyy fitorieto monytysy manana ny fahafenona avoo oid zay ny mahavelona azy zay ny mampiaina azy ary zay ny afahany aoey naydmary zay nylananysoratra ny soratra na amin'ny gazety io antsoratra na amin'ny boky io boky fianarana boky fandalianankevitra boky literatora ny ilananyireny soratra irenya dia ny tsy ampiova aingana ny teny fa hitazomana ilay fitsipika sy layoabnhitdina azy fa ny ato amitsika moa zaatra somary manahirana di ny oe mbola ao anatin'lay mbola mahazovahana ny tontolo ny laytenyabava zanya ja. fa malaina manoratra ihany ny ny olona mm. ti miaino izy fa tsy ti manoratra rehefa ny olona ny tantaranao angano a di tena miaino izy fa tsy mivadyiato zyhoe mariny zany sadiso mangano azyafa dzaymandeha de mandeha la fotoana efa hifarana sadynresaka anao atao hoe lalakevitra efa makany amine mba fitondrana aolana amzay mety yeah. olana amin'ny fifehezana nyteny malagasy na famoronana e am'la fampiasana mihitsya nymbangatako aminaooe misetra fitahizana mihitsya raha volan'nyankizykomoa dolaftzanyankih tsymetysarotra manova hevitra oa-tsai ny olonlehibe fomba fitenya ndeny kizy nobanji mba hoantoko nyoavy nyteny malagasy mba hapetraka l ihany keo nla tenenateo hoe sompipahindraynateo marina dia marina ny volazanao an io moa pakiady fantatra anie zany fa tsy zavatra miafiny hoe rehefa te anovazavatra ianao dia tsy mihazakazaka kanefa tsy miato ehefa te hanovazavatra ar faharoa rehefa te hanovazavatra dia tsy isika olondehibe izao novano tssy afaka hanovantsika izany tsoany amin'izay mety vafahazaraantsika fa reo lay ankeizy tanorantsikreo eo la natonga nananytena nety -poaainona no ampnrysika nzanaa anytsekolo any nasekolo tsy miakinyio nasekol mpanjakana io nasekolnonoinona no mianasikanznaaeootanaolona ny nahiai'ny airnyyneo la sepita izana na eo anivon'ny Uh, fiangonana zany fiangonana ny tena manao azy na eo anivy nyfikambanana sami hafa tsy miakina nyfanjakana na eo anivy izay mety hotandrifiny fanjakana inona anao ataontsika any mireny any zany a no adyhevitra amin'ny fiheverako azy fa ny zavatra tsy azontsika ialana dia ny hoe ny fampiorenana ny fanabeazana fampi fampi amin'izay lehima izy azy ny malagasy izay zay, zay no antoka lehibe a tonga nyfirany antsika tsy hovery asina tsy hovery tantara fa raha izao toejavatra zao no mitoy am'izao isika malainka napa-kevitra sy roso am'izay tena tokony ho tandrifo sysahaza di tena mbola sarotro zany e zay fona moala eresahna tena mbola sarotro zanye efa ely yndre nytolomana tamin'izy ity ngarakotsza verakotsyzany efa ely efa mampolo taona na mampolipolo tona fae tena mola sarotro zany tena mola sarotro zany de mandeha hany la fahazrna le itsin-dalana esero de miratyhany nyzavatrefaraty teoaloha da isika melehibe isika me osa lay mpandimbyoamola sy de tena hita loatra hoe aizas aiza nyzaatra miarat miratmiaraty foana zay ny atoomahangam'teyoeanle fa any ireo akizy reo zany ary eto tsara ihany n manamarika ne mato averako tszanany hoe misy fomba fijery diso ana ngendridray aoanatn'y isainanylna ityteny malagasy tyarahalazaina tsotra manana sata ambony di ambona nge izy ty erantany faisika malagasy a no manao azy ovalalana ambo amin'ny faritra afrika tsy nanana sy ro sy any andianina misy antsika dia sokajian'ny akademia afrikanna momba ny teny ho teny anankiray amin'iro teny romben'ny folo matanjaka indrindra niteny malagasy ary efa sokajiana ho teny miampitasisin tany izany hoe misy firenena izay tsy malagasy fa miteny malagasy ohatra tahaka any o mayoty fiteny sakalafa ampianarana hianara ao lay reunion tahaka izany koa ary mire reny olona mifahaizany an'la teny malagasy any chine any etazoni an eropa any frantsa any eropa zany dia ampianarina hianarana ny ten any etatsunis efa tena mariny olona mahyteny malagasy hitantsika irenylay tanora amerikaa amin'ny cor dela pe reny amin'ny ilazantrareo azy ary aotran'zany ityteny malagasy ity amin'direo teny fitorivy misy eto ambonin'ny tany eoa'nylaharana fa telo ambenimpolo ain'nyn nymienyyla saambony misy ny teny malagasy ary eo amin'nysehitry ny informatika io ny internet zany no resahako raha ampitahina ami'ireo teny ao afrika sansis niteny malagasynoananaoenalehieona ehveransan'zany fa hitantsika moa hoe mandeha ny serasera <laughs> tsero an dia mandeha ny kiabarympanjakano aseroa a dia misy foana ihany lay <laughs> mijery anao izao ny vokafifidianana tamin'ny faranteo dia malagaso ny platsa kofidina malagaso ny mpanomana ny fifidianana eto madagasikara no ataony raharaha fa dia teny inona no ampiasaina amin'ny voka ndatsabato atreo angambo e tonga amin'ny hoe ambavaomana ampo miheritra zay gnamba ny tena lay antsony malagasy hoe trafokenoeheyhayomanandratra azy fa tsy nafa foaznaaminareo zany rakizytsy ra volanyakiz fotsinyoarnasyoanipotonasoarylefeyayoezakainaeayampitaina

mpiaino koa amin'ny panaraka n'izao fandarany izao mipijery sy ny mpiaino an'izao fandarany izao a amin'ny azontsika mandroso atrany ny ndea ataoko hoe nyfakyviana tsy misy akory fa tohizana foana zay fa nietretina tao a fa izy ity tonga <laughs> <laughs> amin'nytenirazana hoe taonjezika kady ka ainanvervet aary indrindraindrindra ny faraindrindra hafatra avy aminy izy ity a fotom-panabiazana nataondra enany mampandry ndray sy ny tamin'ny mpampianatra azy ko zinsa ary navadiky ny profesora albera kotora symamanga ho karazana teny faneva mihitsy de le hoe sika menakavy nitaranaka isika dia mba ho malagasy mandroso fa mitoetra ho malagasy misora topoko mankasitraka a ry mame fotoanantsika ho amin'ny herinenyio toy izao indray